Bijouterie Santian, mividy volamena, manolotra anao ny Logité. VTI vous propose la gamme de produits adaptés à votre projet et budget. VTI, prêt à vous servir. VTI manolotra ho anao ny Logité. Antitasy tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Tsara be manolotra ho anao ny Logité. Ioka ny fahombiazana miaraka amin'ny Castel manolotra ho anao ny Logité. Efa azonao tsy fahina amin'ny endriny 10 centilitatra. Soyez à l'aise avec Sleepy en regardant Logité. Apetra ho amin'ny Sleepy Lady ny fitokisanao. Ankafizan fotoana rehetra. Enao lay? Yes, ihany. Bis Coco, le plaisir Coco, intensément bon. Araha ohatran'ny Logité miaraka amin'ny vokatra spécial. Tsy manam-paharoa ny produit spécial. Biscuit crémy, double saveur, double plaisir. Miama dia mitadiny tsara hatrany ary manolotra anao. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Dia miarabantsika amin'izao takariva ny alatsinainy faefatra ny volana jona izao ireto ny lohantenin'ny Logité. Andriamatoa Ntsay Christian no voatendry Premier Ministra vaovao hitondra ny gouvernement avy amin'ny fifanarahan'ireo hery politika ny fanendrena azy. Na dia teo aza ny fanambaran'ny ministera ny fanabeazam-pirenena omaly fa mitoy ny fampianarana ny katona kosa ny ankabeazan'ireo sekolim-panjakana androany. 10 andro tao aorian'ny fakanan-keriny any Navady Velji dia nisy nakan-keriny omaly Rishi Chandarana zanaky Pradip Chandarana. Nipoaka ny volkano iray tao Guatemala omaly alina tsy latsaky ny 5 ireo namony ainy. Ankafaliana trano iarana aminao atao anatin'ny Logité asainanao anaraka izany hatramin'ny farany. Iaraka amin'ny tsara fara isika ao anatin'ny tapany faharoa ary anaraka ny zanam-pandaharana misahana mikasika ny fanatanjahantena sy ny maro hafa ihany koa. Izao aloha dia iaran'olotra aminao ireo vaovao izay nitsongadina androany ny tenako sy Pierre Dine Razavitra manana. Vibrez au rythme des couleurs Orlac. Trouvez Orlac partout à Madagascar. Ny lokon'ny vaovao miaraka amin'ny Orlac. Araka ny fanamara taminao teo vaovao lehibe ny fanendrena ny Andriamatoa Ntsay Christian izay voatendry ho Premier Ministra vaovao hitondra ny gouvernemanta. Nametra-pialana io maraina io ny Premier Ministra teo aloha mahafaly solon'andrasana Olivier sy ny gouvernemanta izay tarihany nodidin'ny HCC ametra-pialana mialohan'ny fahadiminy volana jona ny gouvernemanta raha tsy nahita marimaritra iraisana orian'ny fifampitoniana ireo antoko mpifanandrana. Ndao arahana atao anatin'ity fanadihadiana nataon'ny Jerry Edouard sy Anja Rakotono rain'ity ny mikasika izay. Ny tolakandro no voatendry ny filoham-pirenena Hery Rajaonarimampianina ho Premier Ministra faefatra mandritry ny fitondrany any Ntsay Christian. Gouvernemanta ny marimaritra iraisana izay hanomana ny fifidianana no tariny. Araka ireo fepetra aretiny ny andininy fa efatra amin'ny dimampolo ao amin'ny lafarenana dia tenena Premier Ministra lehibe gouvernemanta Andriamatoa Ntsay Christian. Dia faharoa foanana ary dia foana ireo fepetra rehetra teo aloha ka mifanohitra amin'izao didim-panjakana izao. Natao teo tamin'arivo ny faefatra ny fiananjona taona 2022. Nosoniavy Andriamatoa Rajaonarimampianina Hery Marsial. Io maraina io no nanambaran'ny Premier Ministra Olivier Mahafaly solon'andrasana ny fametram-pialany sy ny gouvernementany. Nanambara ho nahavita ny adidiny ny Premier Ministra teo aloha. Roa taona maherikely izay nitazomana izany andraikitra izany. Noraisin'ny filoham-pirenena io maraina io ny fametram-pialany. Mendrika mosoritana izany asa rehetra izany mandritra ny roa taona Andriamatoa Premier Ministra ary indrindrindrindra ny fahendrena izay nasehonareo amin'ny fametrahana izao fialana izao satria
dia ny tombotsoan'ny firenena ny tena nobanjinareo. Tsy ivina fanandidy ny filoham-pirenena hanendry Premier ministre vaovao ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana taorian'ny fitakiana izay nataon'ireo mpanohitra. Ny Premier ministre izay notendrena dia napetraka tamin'ny alalan'ny andin'ny faha-efatra amby dimampolo ny lalam-panorenana na koa vokatry ny marimaritra iraisana teo amin'ireo antoko mifanandrina. Ity fomba farany no nahafahana nanendry Premier ministre vaovao araka amin'ny fanambarana nataon'ny filoham-pirenena io tolakandro io. Rehefa no tarigetra manentana trano ny filoham-pirenena ka natoka azy rehefa nitranga izao savovoro ara-politika izao natoka filoham-pirenena ny fampidinika tamin'ireo ankilafokely rehetra misy eto amin'ny firenena mba hisian'ny fitoniana eo amin'ny tany sy ny fanjakana. Izany no natao dia ny mba hiatrehana ny fifidianana voalazako teo. Izany fampidiniana izay natao filoham-pirenena izany dia ahafahana mametraka gouvernemanta misokatra amin'ireo elo politika hafa ka hiantoka ny fiomgonana raikitra izay mazava tsara hitorana amin'izany fifidianana izany. Tsy ho hay tsy hisaotra ireo tsara sakako rehetra izay nanolotanana hanamorana ny fifampiresahana atokavana amin'izao fifanarana izao na ireo avy eto an-toerana na ireo avy any ivelany. Sy hanamorana amin'izany ny komitin'ny fampihavana malagasy na ny CFM, ireo ray aman-dreny mampalahy ao amin'ny FFKM ary ireo solitena rehetra nalefan'ireo fikambanana iraisam-pirenena. Hitarafan'ny firafitry ny hery politika misy any anivony antenimieram-pirenena ny gouvernemanta vaovao raha ny fanambaran'ireo mpandinika politika. Fa taoriana izay fanendreny ny filoham-pirenena ny Premier ministre vaovao Ntsay Christian izay dia nanomboka ary nisy ny fanehoan-kevitra izay nataon'ny fianakaviam-be sy ny fiarahamonina iraisam-pirenena. Anisan'izany ireto arantsika manaraka tao anatin'ny tambazotra Twitter ireto. Anisan'ny nanao sy ny arahaba ny fanendrena ny Premier ministre vaovao Ntsay Christian ny iraka manoka ny vondrona afrikana lamintany lamamra izay namita iraka teto Madagasikara. Tao anatin'izay afaka jerevantsika ny sary mikasika izay. Teo ihany koa ny fiarabana na izay nataon'ny vondron'ny firenena mikambana système des Nations Unies an'izany fanendrena izany. Itohitantsika ito zao ny fiarabany Randriamato Ramitany Lamamra ny fanendrena any Andriamato Christian Ntsay izay vokatry ny fifanarana ilay hoe Premier ministre de consensus izay notendren'ny filoha. Teo ihany koa Ramato izay solitena maharitry ny vondron'ny firenena mikambana système des Nations Unies eto Madagasikara izay midera ny fanendrena ny izany Premier ministre vaovao izany. Teo ihany koa hitantsika farany teo ny Wake Up Madagascar izay nanambara sy ny voy izay fanendrena ny Premier ministre vaovao izay. Dia fataritsika ny mikasika anazy Pierre Dine Razafitra Manana. Talen'ny biraony vondrona iraisam-pirenena ny asa na ny OIT eto Madagasikara any Comores, Maurice sy Seychelles ny Premier ministre vaovao mialohan'ny andraisan'ny primatura izao. Tsy aivina nefa fa efa nandray andraikitra tamin'ny fitantanan-draharaha teto amin'ny firenena ihany koa ny tenany tamin'ny gouvernement tanotarian'ny Jacques Sila fotoana na ministry ny fizahantany azy. Manazava misimisy kokoa mikasika izay ary ity fanadihadiana ity. Louis Christian Ntsay 17 taona manambady ary mananjanaka roa. Isan'ny tena nahafantarana azy ny andraikitra lehibe ny sahany teo amin'ny birao iraisam-pirenena momba ny asa na ny BIT eto Madagasikara. Nanomboka ny taona 2014 izy no voatendry ho talen'ny biraony vondrona iraisam-pirenen'ny asa na ny OIT ho an'ny eto Madagasikara ny ao Comores, Maurice sy Seychelles. Manatraiky efa ambony amin'ireo firenena manodidina mikasika izay sehatra nisy azy izay ny Premier ministre vaovao. Nanampy azy ampitombo ny fehezan'izany ny fiarahan'ny asa tamin'ny birao iraisam-pirenena nanomboka ny taona 2017. Efa ministry ny fizahantany tamina Premier ministre ny Jacques Sila nandritra ny fotoana ny tantanana ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana izy. Paitoekareny Christian Ntsay
manana ny diplôma momba ny fitantanam-bola eo anivon'ny orinasa taorian'ny fandratona fianarana tany Paris. Andraikitra lehibe andrasan'ny maro amin'ny praiminisitra vaovaon'ny gouvernementa iraisana ny fanatanterahana ny fifidianana izay ho eken'ny rehetra. Izay mikasika ny fampahafantarana anao ny praiminisitra vaovao, ny praiminisitra ny marimaritra iraisana izay karakara ny fifidianana izay fanambarateo mangarahara eken'ny rehetra izay tarika amin'ny fitoniana. Fa na everina fa tokony hitsahatra hatreo aloha izany ny fitakiana maro samihafa na izany aza nefa dia mbola nisy aloha ny hetsika sy ny fitaratra izay tsy mbola famarinan toerana eto amintsika izay eo amin'ny sehatra ny fanabeazana. Nanao fanambarana omaly ny ministera ny fanabeazam-pirenena fa mitoy ny asa fampianarana ary mianatra avokoa ny mpianatra na avy amin'ny sekoly miankina amin'ny fanjakana na tsy miankina. Ny mifanohitra tamin'izay nefa no nitranga androany saika nikatona avokoa mantsy ny ankabeazan'ireo sekolim-panjakana ankoatra io dia voaterina henitra ao amin'ny fotoana tsy voafaritra ihany koa ny adina ara-panatanjahantena BEPC teny tosy izay tokony nanomboka androany araka ity vaovao izay tanteriny Sonia Andrenirina sy Stéphane Rakotomalala ity. Ny ministera fanabeazam-pirenena dia mampahafantatra fa mitohy isan'andro ny fizotra fampianarana manerana ny nosy. Mianatra avokoa ny mpianatra amin'ny sekoly rehetra na miankina na tsy miankina amin'ny fanjakana ary ireo sekoly izay ahitana fitokonana mpampianatra dia efa mitady vahaolana amin'izany ny ministera ankehitriny. Ny mifanohitra tamin'io fanambarana nataon'ny sekretera jeneraly ny ministerany fanabeazam-pirenena omaly io anefa no nitranga androany. Saika nikatona avokoa ny ankabeazana ireo sekolim-panjakana. Isan'izany teto amin'ny LGR Andranaotra Itosy. Nikatona avokoa ny efitra ny fianarana ary nihidy ny vavadin'ny sekoly. Toy izany koa ny teto amin'ny CEG Itosy, fanambarana antaratasy teto amin'ny vavahady sekoly no nahitana fa miemitra ho amin'ny alatsinainy 2 Jona ho avy izao indray ny fampianarana ankoatra ireo mpianatra ao amin'ny kilasy fahatelo izay anala fanadinana. Ny teto amin'ny CEG Soavimasoandro kosa indray dia efa tafiditra ny tokotany sekoly ireo mpianatra androany maraina no nalefanody raha araky ny vaovao. Ny fitokoana ny mpampianatra no antony raha ny fanazavan'ny tompona andraikitra. Ankoatra ireo tsy totosa ihany koa ny adina ara-panatanjahantena BEPC izay tokony nanomboka androany tety Itosy. Efa vory tety Ankianja avokoa anefa ireo mpiadina notrony ireo ray aman-dreny no ny tokony tsy nety nanomboka ny fanadinana ireo mpanabe. Tena tsy raro mihitsy le izy satria le ankizy zany efa vonona be farafaratsy mba tenena meloa hoe tsy asiana le izy fa ao anatin'ny fotoana efa tafito sasany ny ankizy tonga teo zao efa tsy haiko anfrisy zao zafany amin'ny sivy mahery mbola tsy nanomboka dia avy eo vorina dia hoe tsy misy le izy dia mora kely fotsiny tenenana le izy fa tsy eritreretina zany le. Voaterina emitra mihitsy ny fanadinana saingy tsy voafaritra hoe rovinina. Izy mirahavavy ireto izao tsy nanapona inona ary gaga nahita ny kianja nangingina be. Teto mihitsy izay vao nalala hoe tsy misy le izy. Dia zao any ampianarana zao izay aplaza hoe naemitra le izy dia tsy maintsy anontany an'ilay mpanabe zany hoe roviana le izy natao. Nefa izay efa tena vonina be mihitsy ny hatsika an'le izy. Zay zao gaga be hoe tsy anaemitra le izy nefa izay zao efa vonina be. Fa tokony roviana le hiatrika an'le adina ara-panatanjahantena ianao? Tokony izao ariva après-midi izao. Dia tsy fantatra hoe roviana indray le izy no atao? Mbola tsy fantatra. Dia ahoana ozy ny tany am-pianarana? Izay zao tsy nianatra. Tsy nianatra efa hoe iomana an'le izy. Dia zao mbola ho andalo any am-pianarana zao zay tenin'ny zava-misy. Efa tsy tratra tety an-toerana intsony moa ireo tompona andraikitry ny fanadinana tamin'ny fotoana nandalovanay. Raha ny fanambarana nataon'ny sindikany ireo prof de gym androany dia noho izy ireo tsy mbola naharay ny tampokaramany no antony mampitokona azy ireo. Tsy fahazahoana ny tampokaramana vacation ho an'ireo mpampianatra ireo zay efa misy roa taona angamba izy eo zay mbola tsy voaloha le izy dia zay iray deux misy ny texte izay laloviny ao ministera izay efa tsy mifanaraka antsony amin'ny zavatra misy
tsy mety aminay mpampianatra fanatanjahantena. Marina fa nampatsiahany amin'ny tokony tsy hanaovana sorona ny zaza malagasy ny ministera omaly ary nanamafy ihany koa fa efa miezaka ny manao izay faraherin'ny hamalina ny fangatahany ireo mpampianatra. Hanao fitakiana ny rehetra saingy tsy tokony atao takalonaina ny mpianatra ny zaza malagasy. Raha sanatiavana tokoa moa ny tonga amin'izany taona fotsy izany isika amin'ity taona ity izy no matiatoka moa tsy ireo ray aman-dreny nandany vola sy toko tsy foroana tamin'ny saram-pianarana sy ireo mpianatra izay nilofo sy niezaka fatratra nandritra ny taom-pianarana ve. Mbola namerina nanamafy tamin'ireo talim-paritra chef Cisco, chef Zapy ary talentsaikolho manerana nosy moa ny ministera ny fanabeazam-pirenena androany fa mitoy ny fampianarana. Efa manakaiky raha teo ny fotoam-panadinana ka miantso ireo rehetra voalaza tetsy ambony hiantoka ny vizotry ny fampianarana araka ny tokony ho izy ahafahana mamita ara-potoana ny fandaram-pianaran'izy ireo. Fa raha iverenantsika ny toyiny ny fanendrena ny Prime Ministre Christian Tsain teo dia nanatanteraka fanambarana androany ny fikambanan'ireo syndika anivon'ny ministera ny tanora sy ny fanatanjahantena no tsindrin'izy ireo tamin'izany fa rehefa hanendry ministra ny fanatanjahantena ny Prime Ministre vaovao dia tokony teknisianina efa niasa teo anivon'ny ministera no ho tendren'izy ireo. Tokony mpiasa mpanjakana ary mahafantatra ny momba ny fitantanana sy ny fampandehanan-draharaha eo anivon'ny ministera ihany koa ny olona petraka hoy izy ireo ary indrindra dia teknisianina efa mahalala tsara ny tontolon'ny fanatanjahantena sy ny tanora araka ity fanampanazavana ity. Fa ny zavatra takiny eto aloha dia zao ho an'izay olo ministre eto apetraka fa zahay dia tsy maintsy premier sur la base ny syndicat iresaka ministre eto. Voalohany dia olo tsy maintsy mpiasa mpanjakana, olona manana catégorie 8 cadre A zany nivoaka tamin'ny école spécialisée kasika ny tanora sy ny fanatanjahantena. Tsy maintsy olona manana expérience na compétence amin'ny zavatra telo kasika ny tanora, kasika ny sport ary mikasika ny fitantanan-draharaha mpanjakana. Zay ny mikasika ny fanambarana iny analaka dokam-barotra isika hiverina eto afaka fotoana fohy. Sotranareo mbola miaraka aminay amin'izao takariva izao anao indry fotoana isika hiditra ao anatin'ny vaovao trangam-piarahamonina. Mitony asa fakanan-keriny eto amintsika 10 andro tao aorian'ny fakanan-keriny any Navady Velji dia nisy nakan-keriny omaly Rishi Chandarana zanaky Pradip Chandarana tsy mbola misy ny vaovao iray momba ireo mpaka-an-keriny hatreto. Nisy nakan-keriny omaly teny amin'ny lalam-pirenena faha-efatra Rishi Chandarana teo am-pivoanan'ny golfan-dakana izy no nalain'ireo olon-dratsy raha ny filazan'ireo nanatry maso dia lehilahy misy 5 nanao ny fakanan-keriny. I Rishi Chandarana izay zanaky Pradip Chandarana nisy nakan-keriny ihany koa ny fafitony volana Jona 17 teny Beorishka izay tompony trano fivahinianina Melisy Tsaralalàna. Ao anatin'ny 10 andro mahery karana roa no nalaina-keriny i Navady Velji nisy nakan-keriny teny Ampasapito ny 24 volana May lasa teo ary mbola pelatana ireo mpaka-keriny hatramin'izao. Tsy mbola nisy ny fanampim-baovao momba ireo fakanan-keriny ireo hatreto. Itsikilany miantso amin'ny fiaraha-miasa ireo fikambanan-karana frantsay monina eto amintsika. Fa vaovao mikasika ny fizantany tsapa hoy ny filohan'ny filan-kevim-pitantanana eo anivon'ny ofisy pirenena misahana ny fizantanana ny ONTM fa liana amin'ny sehatra fizantany ny malagasy. Na eo aza ny toedraraha misy eto amin'ny firenena omaly nisy ny tatitry ny tombanezaka nataon'izy ireo momba ny ITM Sonia Andrendrina sy Dolphe Rakotiniaina. Fahombiazana izay no azo amtinana ny etsika ho an'ny fizantany na ny ITM tamin'ity taona 2020 ity. Ny oatra noho ny tamin'ny taondasa avokoa ny salan'isa rehetra na ny isan'ireo mpandray anjara na ireo mpitsidika. Tsapa hoy ny filohan'ny filan-kevim-pitantanana eo anivon'ny ofisy pirenena misahana ny fizantany na ny ONTM fa liana amin'ny sehatry ny fizantany ny malagasy na eo aza ny toedraraha misy eto amin'ny firenena. Tanjon'ny ITM raha tsy ahivona ny hitadiavana lalam-barotra ho an'ireo mpandraraha ary eo ihany koa ny fampiroboroboana ny sehatry ny fizantany amin'ny ankapobeny eto Madagasikara. Donc zay ihany zavatra tsapa tamin'ity taona ity dia manomboka liana ary
mahafinaritra zany hoe tsika malagasy dia manjifa ny mitrehitra ny anjifa ny fizahantany eto toerana koa. Dia misy koa ny fifankahitana miaraka tamin'ny tour opérateur zay totosa somatsara moa zany le B2B. B2B zany hoe fifandraisan'ny fandraraha eto toerana tour opérateur moa zany sy ny tour opérateur avy any ivelany io. Naritra efatrandro moa ny hetsika ITM izay ny farana omaly alahady. Fa eo amin'ny vaovao mikasika ny fotodrafitrasa kosa mirosona hatrany ny asa fampandrosoana izay tarihan'ny filoham-pirenena Rajaonarimampianina. Nasy panamboarana mantsy ny lalam-pirenena faha-efatra amby efapolo izay anisan'ny voamafy tamin'ny fisian'ny rotsakorana be loatra sy ny fiovaovan'ny toetrandro teto amintsika. Makasitraka sahady ny fitondram-panjakana ireo mponina eny an-toerana amin'ny fizotry ny asa. Nasy panamboarana ny lalam-pirenena faha-efatra amby efapolo misy ny commune ambanivohitra Andaingo distrikan'ny Moramanga izay anisan'ny faritra mambokatra manerana ny nosy. Io lalana io dia anisan'ny voamafy tamin'ny fisian'ny rotsakorana be loatra tany an-toerana sy ny fandalovan'ny rivo-doza ny fanesy teto Madagasikara. Lalana amin'ny totaly 4 kilometatra eo no atao tara. Mirefy 2,5 kilometatra amin'izay no efa vita nampiasaina ny akora Zidex entina namafisana ny tanjaky ny lalana sy iarovana amin'ny rano izay anisan'ny fototra manimba aingana ny lalana. Nisy ihany koa ny fanamboarana lakan-drano eny amin'ny sisiny arabe mba hanatsarana ny fivezivezen'ny rano. Isan'ny mafaly any fahafitan zao pandala zao fa miangatana dia mba itoy zao fa hita fa miezaka ny fitondram-panjakana moa zany amin'ity lalana ty azo lazaina fa hoe ny angarana izay atao commune Andaingo satria efa kely sisa dia commune ny farany atsimo commune anay ka hatrafany avatra commune anay dia efa goudron daholo dia azo lazaina hoe isan'ny angara-fanjakana zay dia misaotra betsaka anazy fa dia tsiaro sambatra zay indrindra fa raha mba toy zao dia sambarabeo anay vahoaka ty amin'ny commune Andaingo zao ezaka fitondram-panjakana. Anisan'ny loharano-karena iray amoahana ny vokatra sy vezivezen'ny vahoaka ny lalana. Tsy aivina fa volam-panjakana madiodio avokoa no hanatanterahana ny asa rehetra ary ny ministeran'ny asa vaventy no tompo-marika amin'ny fanatanterahana izany. Fanoizantsika ny vaovao dia ny mikasika ny kolotsaina amin'ny ankapobeny. Ilaina alalana avokoa ny fitrandrahana na fitsidihana vakom-pirenena. Ho an'ny rovan'ny manjaka miadana dia mbola toerana voafaritra ihany no azo tsidihana noho izy mbola anaty fanarenana tanteraka. Tsy mbola nisy kosa ny olana azo alalana hitrandrak'izany toy ny nataon'ireo indianina teny amin'ny rova nanao ny fanadihadiana momba ny fepetra-takiana mialohan'ny hitrandrahana vakom-pirenena androany Irina Andriamalala sy Kasambola manana. Nanomboka ny rojona no nivoaka ity horonan-tsary ity teto amin'ny YouTube. Indiana izy ireo raha ny teny ampiasainy. Any Angletera ny ampahany rakin-tsary ary eto Madagasikara ny ampahany. Nanaitra ny nahitana fa tao anatin'ny rovan'ny manjaka miadana izay ampahany teto amintsika izay. Tsy nahazo nalalana ny fanodinana izany. Tsy izy ireo fa i Ariane Nanda sy Krishal Jivanlal izay namerina ny hira Teremere fantadaza tamin'ny tantara chef tamin'ny fombany. Tsy fantatry ny tompon'andraikitry ny fiarovana ny vakoka lovako ny fisian'io horonan-tsary io. Sokajiana ho isan'ireo vakoka manana sata manokana hatreto ny rovan'ny manjaka miadana noho izy ao anatin'ny fanarenana. Tena marina tokoa ny hatreto izay dia tsy dia mbola nanome mihitsy alalana anodina sary horonan-tsary zany andravahana hira eny amin'ny toerana iny. Dia raha tato aloha tsy mbola tsy hitako hoe nandalo tato izay fangatahana izay amin'ny mahavainy azy ny indrindra izay aloha dia azona teny raha ny ato amin'ny lovako zany no asiana teny izay fanarahana ny ambadika mihoatra ny ato zany izay tsy fantatray. Raha ny fanazavan'ny tompony andraikitra dia misy karazan-droa ny fangatahana tokony ho tanterahiny na momba ny fitsidihana na momba ny fitrandrahina izay notanterahany reto mpanakanto indianina ireto. Tokony hisy ny fahazon-dalana avy amin'ny ofisy malagasy ny sarimetsika na avy amin'ny lovako vao azo atao ny tahaka ireny ary misy solotena iray avy amin'izy ireo tsy maintsy manaraka akaiky izany. Vakom-pirenena dia mila n'ilay fehipetra amin'ny fitehirizana azy na ilay atao conservation
ary mila miazona nlay maizy azona lay hoe authenticité ro zavatra io zany tsy maintsy ajaintsika amina toeram-bako naiza naiza izy. Marina fa fangatana manokana avy amin'ireo mpandraraha amin'ny tontolon'ny fizahantany no namoana ny rovan'ny Manjakamiadana ho azy tsidinina amin'izao fotoana izao. Manana ny asany ihany koa ny toerana toy itony ka mila tsinjovina manokana. Ary eo ataorin'izay dia hijery fanadihadiana dokavatra isika satria dia efa fotoana famerenana izao ho an'ireo ankizy hiarika fanadinana ka misy ary ny tolotra miavaka miaraka amin'ny édition le lauréat. Isaraka izany ny fihenam-bidy 5 isan-jato amin'ireo boky le lauréat rehetra CPE, BPC ary ny bac nanomboka androany dia tsy amin'ny esplanade Analakely izany fihenam-bidy izany ary hatramin'ny valojona ho avy izao araka ity fanadihadiana ity. Ny édition le lauréat izay notarin'Andriamato Ratsimaolo Francine dia efa 10 taona nisiny ankehitriny. Ahitanao ny le lauréat de CPE, le lauréat du BPC, le lauréat du bac série A, C na série D. Manaraka ny programme 2024 ary tena ilain'ny mpianatra mandritra ny révision ny sujet type d'examen avec corrigé ary toute matière ny boky le lauréat. Ary betsaka ireo efa nahita fahombiazana taminy. Amidy eny amin'ny FUB eny amin'ny collège le lauréat Analamahitsy ary ao amin'ny librairie le lauréat ao amin'ny Tahala Rariasina Analakely. Ho hitantsika ihany koa mandritra ny foire du livre ny 4 hatramin'ny 20 jona eo amin'ny esplanade Antaninarenina ary manao fihenam-bidy 10 isan-jato amin'ireo boky le lauréat du CPE 2024, le lauréat du BPC ary ny le lauréat du bac 2024. Koa raroty ary ny 4 ka hatramin'ny 20 jona izao no ahitanao fihenam-bidy 10 isan-jato eo amin'ny esplanade Antaninarenina mandritra ny foire du livre ireo boky sujet type d'examen le lauréat izay mafay ny programme manontolo. Le lauréat ampiasao famahasoanao. Contact 03204 023 23 034 31 389 20 032 04 023 23 034 31 389 20. Amin'iny vaovao iny ihany koa no mitondra antsika any amin'ny maresaka avy any ivelany. Nipoaka ny volkano iray tao Guatemala ho Malial, tsy latsaky ny 520 ireo namony ainy vokatr'izay 20 kosa ireo naratra mafy. Ankizy avokoa ny ankamaroan'izy ireo raha ny isa vonjimaiky mbola mitoy ny fikaroana ireo olona tsy mbola hita any an-toerana. Any amin'ny 530 kilometatra atsimo andrefany Guatemala no misy ity volkano nipoaka ho Malial ity. Anisan'ireo tanàna voamafy tamin'izany tanànan'ny El Rodeo sy Lalajas. Namony olona tsy latsaky ny 520 tao amin'ireo toeran'ireo mantsy izany ary ankizy no ankabeazany. Tsy nisy nanampoy izao zavan-trano izao ny ankabeazan'ireo mponina ny andro raha teo efa alina. Tsy afaka nivoaka ny olona sasany fa maty tao an-tranony avokoa. Izaho sendra nahita ranona volkano tamin'ny tambolo-katsaka iny dia nitsoaka avy hatrany. Betsaka ihany koa ireo tsy mbola hita kanefa dia voatery natsahatra ireo sampana mpamonjy voina ny asa fikarohana noho ny amaizin'ny andro. Tsy maintsy ny andro ny andro mazava araka izany vao nitoy indray ny asa fikarohana. Nanimba ireo foto-dravitra safototra tany an-toerana ny abetsaky ny lavenina nentin'ilay volkano mipoaka ka voatery najanona ny sidina rehetra. Analiny ihany koa ireo olona tsy maintsy nafindra toerana noho ny fahasimbany ny toeram-ponenan'izy ireo. Iany ary izay no mikasika an'iny ary verina eto an-toerana isika ampasainao fa ny Prime Ministre vaovao dia Andriamato Tsay Christian izay voatery ny filoham-pirenena io tolakandro io izay no vaovao lehibe izay nisongadina tamin'ity tolakandro ity. Efa narahantsika teo hatrany ny fanambarana izay nataon'ireo eo anivon'ny sehatra iraisam-pirenena fantatra ihany koa fa nanao fanambarana ny mapara io arivio ary eken'izy ireo ny Prime Ministre satria anarana izay nalefan'izy ireo teny amin'ny fiadidiana ny Repoblika izy io mametraka ny didin'ny HCC ho tsy azo ivalozana izy ireo ary mitondra makany amin'ny fandrosoana ny datin'ny fifidianana alohan'ny fotoana izay nazahoana izao Prime Ministre vaovao izao. Tsy andaniny dia tokony tsy ahiahy intsony ny olona fa efa irosa amin'ny fifidianana izay andraikitra lehibe
miandry ny gouvernemanta vaovao hoy hatrany ny fanambarana avy amin'ny vondrona mapara. Mitohy hatrany kosa ny tolona hoy ny solombavam-bahoaka Razafitra Tsiandraofa Brunel tanjona tamin'ny voalohany hanesorana ny fitondrana amin'izao fotoana izao ary efa misy ampahany amin'izany izay efa noravana saingy tokony hiala ny filoha raha mieritreritra ny hilatsaka. Noho izany andrasana ny datim-pifidianana izay hiarahan'ny gouvernemanta mametraka mazava ho azy fa hisy ny fialan'ny filoha eo amin'ny toerana fametram-pialan'ny filoha eo amin'ny toerana mahafiloam-pirenena azy raha toa ka maminavina ny hilatsaka hofidiana ny tenany. Izay ihany koa no mamarana ny pejy vaovao izay misongadina tamin'ity androany ity. Ireto ny miandry antsika ao anatin'ny tapany faharoa. Anaraka ireo vaovao ara-panatanjahantena samihafa tsika ao anatin'ny ID Sport. Ny toeram-piasan'ny Prime Ministra no nanontaniana ireo sendra ny fandraisam-peon'ny Le JT androany. Ary toeram-pikarakarana ho tanana lava ao New Jersey ao no entina aminao ao anatin'ny hafakely. Ireo indray izany no miandry anao anatin'izay tapany faharoa izay ny tena kosa dia mametraka ny veloma mandrapitafa. Aza misaraka aminay fa ho avy eo Irazao hiaraka amin'ny Jery Edouard ao amin'izay tapany faharoa izay veloma toko.